Izay anie no mahatonga an'ilay fitenenana hoe ahoanao inona ny omby maty fa ny hena hohanina e! Eny e, ka manadihady anao aho taiza io vola io? Humm, mahatambava ve aloha ianao ty e? Oadray! Taiza Sao dia mbola be ni. be resaka mantsy. Taiza mbola nisy resaka mipika tato amin'ny tokantranontsika e? K'iza no mahalalako? Dia izao no fandehan'ireto. Humm. 150 millions ireo. Ohatrinona moa izany amin'ny ariary? 30 tapitrisa? Ha! Ie. Dia taiza nahitanao an'ireo vola ireo? Izao no fandehany an. Hitanao le hoe nisy namaky tao amin'ny tranombarotra anay? Humm. Izay le vaovao tamin'ny tapa-bolana iny. Dia ahoana? Tsisy namaky izany tao fa za no nanapoaka azy. Andriamanitro o! Aza kitaitaitra hoa ianao. Zay nge Matahotra le efa amin'izany aho noteneniko ka! teo e. Tsy misy atahorana ity fa efa milamina vitako kajy ara-dalàna io tsisy hatratrarana antsika. Efa nopotehiko daholo ny dossier rehetra rehetra tao amin'ny société. tao amin'ny tranombarotra izany dia tsy misy arakaraka ahazoana mamatotra antsika io. Hitanao? Tamin'iny ilay hoe nisy nisy jiolahy nanafika iny, tsisy jiolahy izany tao fa za ihany no tao. Andrikako. Dia za no nanao ny afera rehetra. Hitanao ilay andriko nivoto be teto? Nadonako tamin'ny rindrina fotsiny iny fa tsy hoe nipehan'zalahy tamin'ny vody basy izany. Tena sahy Nanao ianao ka. sacrifice mihitsy aho nanadona ny lohako tamin'ny rindrina a! Tena tsy mety izao Ranto a! Halatra ange izany izao ataonao izao e! Sao dia tsy fantatrao? Mangina moa ianao e! Fa ny Tena maha marina e! fa ny mahafaly anao izany dia hitsipitsipona kely amin'ny karama 250 isam-bolana? Aleoko mandeha amin'ny fahamarinana toy izay hiaina amin'ny halatra ohatr'izao. Nga moa za rery ny olona mangalatra e! Hum? Oh Ary rehefa Ranto tsy a! tratra dia milamina ny saina. Tsy mahasoa ny fiainantsika hoa zao. Dia tsy mila an'io izany ianao? Ampiasaiko ho anà manokana rehefa tsy mila ianao a! Tsy sahy hampiasa an'io aho, sady tsy tiako hampiasanao ato amin'ny tokantranontsika. Zay dia teneniko anao zay. Mba matahora an'Andriamanitra ry Ranto a! Eny e! Zao anie no tsy fantatrao e! Ny zavatra rehetra miankina amin'ny saina ihany. Raha ohatra aza izany izao naka an'ity zavatra ity, ny société anay anie société matanjaka e! Tsy ampahafiry ny volany io, tsy miteraka perte ho an'azy izany io na nalaiko aza. Fantako Azonao mihitsy izany? izany fa tsy mety izao ataonao izao ah. Ny tena atao hoe zavatra ratsy eto ambonin'ny tany dia izay mamely ny namana. Ohatra izany izao aho nangalatra an'ity ka nisy olona tena hoe niara-pahavoazana, izany kosa dia tsy mety e! Izay mahavoa ny namana tsy mety izany fa ny société ohatran'ireny anie matanjaka sady mpanakarena miavonavona be le patron-nay eo e! Tsy ampahafiry ny volany io! Sady tsy za rery no nangalatra tao amin'ny société anay tao. Na inona na inona aloha filazanao a, dia tsy mankasitraka an'izao zavatra ataonao izao aho, dia efa teneniko anao aloha izay. Eny ary ko. Toa ty ho ampirimiko ny ahy zany rehefa tsy ilainao. Mba efa nandray vola ohatr'izao ny tananao? Eii! Tsy mitsiriritra amin'ny zavatra azo amin'ny tsy fahamarinana Ao zany ary aho. e, ao ampirimiko ny ahy. Fa nga tsy handeha hiasa ianao? Andeha ka. Efa mivalo mahery ne zao e. Andeha fa mba afaka manao tara androany aza ny tsy eo ny patron. Zany ary moa ny toetranao ko. Ka tsy manao an'izany matetika ange e! Tsy mety Mba izany fa androany fotsiny. rehefa miasa dia miasa. Misaotra an'Andriamanitra aza mba misy an'io. Humm. Raisiko ny teninao e. Fa nihaona tamin'le maçon za omaly. Dia hoe ahoana? Amin'ny faran'ny volana hono zalahy vao afaka. Dia tonga dia mba resao ilay pasiteranareo iny hanao ny fotoam-bavaka amin'ilay fidina fotsiny. Amin'izay fotoana izay? Humm, sabotsy faran'ny volana. Ataontsika maraindraina ihany eo amin'ny amin'ny 7 sasany eo raha na amin'ny 8 farafahatarany. Dia sadaikatra dia sadaikatra aho amin'izany teninao izany. Ny amin'ny inona moa ny olana? Tena marina e! Hiantso pasteur anao an! Nefa anie ny zavatra ataonao azo antso fahamarinana daholo. Ny tompon'ny tany an, ny fetsifetsenao, ny hanorenanao ny trano an, halatra. Mba mahatahora an'Andriamanitra Aza tena miteny marina mafy e! moa ianao e! Ka ohatran'ny tena tsy mahatsiaro tena mihitsy ianao ka! Ohatran'ny omenao moral be foana isaky ny misy zavatra atao ato an-tranontsika ato. Tsy moral zany e. Ka inona indray izany e? An? Inona, inona, tsy izany ny atao hoe moral? Mba tongava saina marina fa za Ka. tena vao miteny ianao a de mitsangam-bolo be daholo ny vatako iray manontolo satria tsy à l'aise mihitsy aho amin'le zavatra ataonao. Za nefa à l'aise tsara. Tsy hitako ny olana tsisy problème mihitsy. Ka zao nge e! Zavatra nangalarina daholo zany na ny tany na ny vola hanorenana an'le trano. Nenao koa rangaha dia zany foana ny vetesina tsisy farany eo a! Dia zany ve dia iantsoana pasitera hitso-drano azy? Mahamenatra zany! Sady raha mijery an'izany ange Andriamanitra dia mimehy fotsiny e! Tsy azoko mihitsy le ao anatin'ny sainao. Efa niteny taminao aho fa eto ambonin'ny tany eto tsisy olona mandeha amin'ny fahamarinana izany intsony. Sady ianao raha hiaina amin'ny fahamarinana lava eo an, dia eo ianao no raisina. Ny olona lasa fa ianao tavela. Ô ry Ranto a! Tsisy n'inon'inona ho vitanao amin'ity fiainana ity. Ahoana moa no itenenanao hoe tsisy mandeha amin'ny fahamarinana ny olona? Za zao dia mijoro amin'ny fahamarinana. Rehefa zavatra tsy ara-dalàna amiko a, dia tsy manao an'izany aho, tsy miditra amin'izany aho. Dia ny amin'ilay tany koa moa tsy hoe nangalarina izany io fa aza miteniteny foana ianao e! Ahoana no lazainao hoe nangalariko? Ilay vola nindraman'ilay olona anie tsy voaveriny daholo dia tonga dia ketohako kosa ny taratasy raha tsy inona ako. Tsy nangalatra direct ianao a, fa nangalatra kolaka. Mazava angamba zay. Humm. Zay aloha fa ny anao toa ohatran'ny tsisy farany ity resaka ity. Teneno fotsiny izy raha ho afaka, fa rehefa tsy afaka koa izy dia efa mitady olona hafa indray aho zany. Ka ny mpanompon'Andriamanitra tompoko a dia tsy maintsy tonga foana, manaiky foana, fa zay teneniko anao zay fotsiny mahasadaikatra a. Tsisy problème moa zany e, zavatra tsy tokony hisy olana zany fa ianao koa manasaro-javatra. Zay, amin'ny sabotsy firy izy io, 30 angambany raha tsy diso aho, ie 30. Zay izany. Humm. Ahoana ny anao zay? Mba hanatitra an'ity ambim-bola ity aho ramose a! Tena miala tsiny fa cinq millions ny hitako dia ny cinq millions ambiny mba amin'iray volana indray. Dia inona moa izany ny eritreretinao hoe raha hanatitra an'ity cinq millions ity ianao dia hanome ny ambiny amin'ny iray volana? Dia mba averina ilay tany, ravana izany ilay contrat-ntsika iny raha mba azo atao. Eh! Malahelo aho milaza aminao. Fa ahoana Zavatra tsy tompoko? azo atao intsony izany. Fa ahoana? Ka efa lasanay ny taniko, izay anie no nifanarahantsika e! Hoe rehefa tsy voaverinao ao anatin'ny enim-bolana ny vola dia lasako ny tany. Tsy mety Izany intsony ve? izany. Tena Sarotra efa be izany. tena niezaka anie aho ramose fa tena tsy tratrako ilay izy e! Ity ary izao vola Eny e, nindramina iaraha-mahalala anefa taman'olona. samy sahirana ny olona rehetra e! Fantatro tsara izany. Fa ny antsika efa fifanarahana. Sady efa vita taratasy. Eny e, manaiky anie aho fa mba miangavy aminao re raha azo atao e. Sarotra izany e! N'aiza n'aiza mpampindram-bola alehanao tsisy hamerina ny volanao izany intsony rehefa tara ohatr'izao ianao. Ny azoko atao angaha dia izao, taratasin'ny tany aloha izany dia efa tsy miverina any aminao intsony fa efa lasanay ny tany. Fa le ambim-bola any izany no afoiko. Izay sisa ny azoko atao. Tsy azoko tsara ilay izy ramose a! Hoe. Efa dila no nifanarahantsika e! Ie, Taratasy izany fa tsy i, am-bava. izay azoko. Fa le hoe le tany zany efa lasanareo de le vola koa ve zany mbola Ka tsy izay ko! miverina tsony ve le Tsy vola? miverina izany daholo anie le contrat tsika io fa sao de tsy azonao ary e! Sa hodianao fanina? Andriamanitro ô! Ohatran'ny tsy izay no nifanarahantsika ramose fa le hoe raha ohatra tsy vitako Taratasy le izy a! nosoniavinao anie izany fa tsy za no mamorona e! Sonianao ny ao, alaiko le izy. Ka le hoe ny tany lasanareo dia ny vola tokony mba averina Efa fa zany koa ve ramose dia mba eto hoe sady lasanareo ny tany ny vola mbola ketohanao any koa. Efa miteny aminao aho hoe efa ameko anao tsofiko rano anao zany le cinq millions ambiny any dia inona indray ny ambonin'izany? Dia mbola ho raisinao ihany koa ve zany ity vola ity nefa efa cinq millions anie zany Satria sisa no tsy efa ety vitako amin'ny an-tanako tiako. volanao e. Ka iny ny ambiny zany dia mba hoe ifampitsofana rano dia efa foiko zany e. Ô ramose mba matahora an'Andriamanitra marina. Ka zay, izay Vola le niteneniko vola anao teo. quarante cinq millions ve efa lasanao dia tany beako firy ara ty mbola Andriamanitra o sao dia mba tsy rariny ra olona zany e tena marina e. Ka zay le niteneniko anao teo hoe n'aiza n'aiza mpampindram-bola alehanao dia zay foana ny fifanarahana. Mazava anie izany fitsipi-dalao izany e, tsy izaho no mamorona e. Ka na dia Sady tsy fifanarahana fombako aza ra irery olona izany. mba matahora an'Andriamanitra marina. Ohatran'ny sarotra aloha e, sarotra be izany, tsisy azoko atao anao ka. Tena Dia inona intsony izany ny miala amiko tsiny. e? Ny vola efa lasanao, ny tany kely tokony mba hivelomanay mianakavy ity, Andriamanitra ô, inona ny ataoko amin'izany? Zao anie ny olana ny tsy azonareo e! Le vola potipotehanareo be. Ka De tsy efa fidiny ho tany anay anie tany ramose amin'ray izany e! volana lasa zao ianao no nanome farany. De alaivo sary an'eritreritra hoe aiza zao ny lalan'izany vola izany? Efa mahita lalana anie ny vola vao tonga eo am-pelatanana e! Dia tsisy azoko averina aminao intsony izay ilay fandehany izay. Inona moa izany no teneniko fa Andriamanitra o. Tena loza Tena izany. miala tsiny aminao aho ka. Tsy Tena hitako mba intsony izay atao mamindrà anao. fo re ramose a. Zavatra tsy fidiny anie ny nindramako an'ilay vola tany aminao. Ny dadako narary mafy nahatonga tsy maintsy niditra tamin'ireny. Izao ity, ny dadako maty, ny tany very, ny vola izany tsy hiverina intsony. Sorry e, satria tena ohatran'ny hitako mitaraina be ianao dia tsy maninona zaraintsika ity cinq millions entinao ity izany. Amerenako ho anao ihany ity, ohatran'ny dia hoe manao fo vato loatra aho fa manahirana. Ity. Tsy aleo ve mba tsofiko rano ho anareo re ny tany fa tsy maninona na dia tsy tokony ho izany ary anie ny vidiny e! Fa le vola sao dia mba averina Ty. complet ihany raha Ah, mety. ty deux millions cinq zany anao dia deux millions cinq anahako. Zay. Zay no tena farany azoko atao fa tsy dia le cinq millions ambiny koa zany dia efa avelao any fa tsy maninona. Tena mafy koa ty marina. Zay. Eny ary e. Nombana. Ahoana kay izay? Fa firy ny fotoana niresahanao tamin'ilay pasiterinareo e? Tamin'ny fito sasany ko amin'ny firy indray? Ka zao ve tsy efa amin'ny fito sasany? Efa tamy izy e. Reo maçon reo ne maika e! Zay indray ianao le tsy mba mahatombo-tsiraka a! Efa hoe tsy miankina amiko fa le maçon ko misy fotoana mbola vonjeny koa rehefa avy eo misy ady fototra an'olona hafa ho atao. Mpanompon'Andriamanitra reny a! Tsy azo dodosina fa miandry aloha. Mba miandry e! Iny izy iny e! Dia tandremo indray miteniteny foana eo imason'ny mpanompon'Andriamanitra eo a! Ianao ity manko indraindray matamata vava zany. Eny e! Manaona daholo tompoko ô! Ahoana Pasteur a! Manaona madama. Miala tsiny fa ohatran'ny taratara a! Aa tsy maninona ka. Izany manko fa nisy olona nivangiko izay dia tsy maintsy nandalo tany aho. Tena tsisy olana mihitsy Pasteur a! Ie. Ie dia tonga soa aloha e! Ie. Misaotra amin'ny fahatongavana. Ie, efa vonona daholo ny olona? Efa reo. Hay. Ianao sisa no Eny nandrasana. ary. Eny ary ry izy mianakavy a! Satria efa lasa dia lasa ny fotoana dia tsara angamba atombontsika ilay izy. Dia raha azo atao an, dia mba manatokatona aty azafady indrindra a! Ie. Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika satria tanteraka izao fotoana izao noho ny fahasoavany. Dia tsara angamba tsika hamaky tenin'Andriamanitra fohy dia fohy ao amin'ny Testamenta Vaovao izy ity. Kolosiana toko fahatelo andininy fahafito ambin'ny folo. Dia toy izao ny vakiny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo, Ary na inona na inona ataonareo na amin'ny na amin'ny teny na amin'ny asa, dia ataovy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo izany rehetra izany, ka misaora an'Andriamanitra Ray amin'ny alalany. Ah, tena marina mihitsy izany tenin'Andriamanitra izany satria ianareo fianakaviana izao tonga eto, ianareo mivady, Andriamatoa Ranto sy Madame Nombana izany, dia mahafinaritra be izao dingana ataonareo izao satria zavatra rehetra izany dia mila an'Andriamanitra daholo. Dia izay mihitsy ilay tenin'Andriamanitra nambara teo hoe na amin'ny teny na amin'ny asa, indrindra izao trano ataonareo izao dia ataovy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo e! Manatsatoka angady nareo a amin'ny anaran'i Jesosy. Manao asa nareo a dia amin'ny anaran'i Jesosy satria zavatra rehetra raha vao tsy ao ny Tompo a dia zava-poana izy ny tenin'Andriamanitra. Dia izay angamba no fampaherezana fohy a fa amaranako ny tenin'Andriamanitra dia tsara tsika mba hivavaka zany. Zay an! Dia mialoha ny hivavahantsika dia mendrika angamba mba hajaina ny Andriamanitra dia mba samy manala satroka daholo tsika e! Mba azafady indrindra satria Andriamanitra mendrika hajaina izy. Loza ry Nombana. Fa misy inona? Mbola tsy nahita zavatra ohatran'ity aho. Fa misy inona e? Aza manaitaitra. Nisy taolam-paty hitan'ny zalahy tao amin'ilay lavaka hanaovana WC. Andriamanitro. Dia ahoana izany? Varahontsana fotsiny aho. Tsy haiko aloha fa ry zalahy izany vao niady, araka ny fitantarany teo, niady teo amin'ny roa metatra teo, roa metatra sy sasany teo eo angamba ny farany lalina. Dia ohatran'ny hoe nisy vato izany ny hitany tao nanohana ny angady, kay vao nipoirina hono, taolana no hitan'ny zalahy tao. Hum. Izany hoe raha azoko tsara izany mety fasana no nipetraka teo? Samy mandeha daholo aloha ny tombatombana fa raha ny fieritreretanay azy dia hoe tsy fasana ilay izy fa Fa inona? ohatran'ireny hoe mety olona, eny e, fasana ihany izany ny azo itenenana azy e, fa tsy tena hoe toerana fandevenana fa mety ilay hoe olona tsy te hilevina lavitra tamin'ny andro taloha be dia nalevin'ny olona teo an-tokotany. Izay ny fieritreretanay azy. Ko zany tsy nitsoaka ny mpanao trano? Tena mitady hiala mihitsy ry zalahy oko. Fa za fotsiny mba nanambitamby azy teo dia nisy anankiray na nahita hevitra moa hoe hitady mpanandro dia ho afindra tao ilay izy izany dia ny tsy fantatro fotsiny hoe afindra mankaiza nefany fa tonga dia nirarahan'ny zalahy toaka aloha ilay izy. Hitady mpanandro ahoana indray Ka e? hikarakara ny famindrana azy ko. Zany anie tsy azo ataotao fotsiny e! Zay le toetranao zay hoa, amboaro mintsiny. De inona ary zany no tokony atao amzany ozy ianao? Za zao raha mandinika an'izany a de mivavaha ianao. Eny e! Mety ho azo atao anie le mivavaka e! Fa le hamindrana an'le izy kosa maha malagasy antsika ny razana izany tsy azo kitikitihana fa manana ny hasiny ny razana. Ka eo no olana kely eo dia tsy maintsy mandeha amin'ny fomba malagasy io. Dia aiza zao le izy? Mbola aoko. Za aloha tonga dia nody naka aty fa ohatran'ny tena boda be koa ny lohako vao nahita an'ilay izy. Fa mifono inona le taolana? Tsisy tsisy zavatra ifonosana intsony fa zavatra efa mety efa ela be nge dia tonga dia le taolana direct ny teo. Nisy vato fotsiny izany teo amboniny. Hum. Raharaha izany nenao ko. Hoe nenao ahoana fa antsika miaraka io ko. Enao aloha no tompon'andraikitra voalohany amin'io ko. Tsy nampoiziko ilay izy fa raha tsy izany aho tsy niditra tamin'io tany io ihany. Manahirana. Ndeha ho any amin'ny fokontany aloha. Hampahafantatra an-dry zareo ny zava-misy. Izay mihitsy. Sady mailomailo ianao fa sao dia ataon'olona hoe mangalatra taolam-paty eo tsika. Hum. Aza hitako. Ambana. Ambana. Ahoana e? Efa matory nga ianao? Fa misy inona? Sao dia ampiretina aloha jiro io. Fa Haingana. maninona nga ianao marary? Ohatra midobodoboka be ho any ambavafoko. Sady ohatran'ny mitsangana daholo ny volon-dohako. Tsisy mpamosavy izany eo e! Matoria moa e! Tena ohatran'ny misy zavatra mampatahotra a! Ampireto aloha jiro haingana ianao ka! Sy ianao Mba koa haingana izany. moa e! Tena Andriamanitra ianao e! Mitsangàna ampireto an jiro! Mama! Fa inona ary ity mahazo anao? Nombana! Io! Fa maninona? Io misy zavatra mainty be! Io! Ah! Aiza ny Ah! zavatra Fona! mainty be eo e? Io tsy hitanao ve? Nombana! Tsisy an'izany eo. Io ah! Aiza izany? Io ananiny io! Ay! Ianao ary sao dia manofy e? Tsy manofy izany ah! Halako an'izany. Io anjoron-trano io! Ay! Aiza izany? Io re vonjeo e! Ay mama! Fona e! Ay! Andriamanitro ô! Ah! Metsoa ny anaran'i Jesosy ianao Ranto a! Io fa mitady anakenda! Atsoy Jesosy! Zay ihany ny fanafodiny zay! Atsoy Jesosy Ranto a! Tsy Amin'ny anaran'i Jesosy hoe! Tsy mety! Mitenena, mitenena! Tena tsy mety! Amin'ny anaran'i Jesosy miala ny devoly, miala ny fanahy ratsy, tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Zay. Hitanao zany fa mahery ny anaran'i Jesosy. Fa inona no nahazo anao e? Tena matahotra aho. Misy fanahy hafahafa hitanao mihitsy zany. Fa inona zavatra hitanao? Ah, andraso aloha haka rano vetivety aho sotroina. Dobodoboka be ny ambavafoko ry Nombana. Ohatran'ny ho vaky ny foko. Matahotra aho. Fa inona aloha zavatra hitanao e? Za tsy mahita inona mihitsy. Tsy hitako ny hanazavana azy aminao fa zavatra tena mbola tsy nahita zavatra mampatahotra ohatr'izany aho. Biby ve sa inona sa Tsy olona? haiko milaza azy e. Tsy haiko milaza azy fa tena zavatra mamp- faran'izay mampatahotra indrindra. Za olona tsy saro-tahotra a. Ka zay Kanefa indrindra tena nampagaga ahy. tsy azoko. Tena mangorohoro be aho zany. Ngamba ny manodidina dia gaga mihitsy. Mihorakoraka be nge ianao e! Zany ve? Hum. Fa baraka. Dia inona no tokony hataontsika e? Mivavaha hoa ianao. Ka tsy hay, za anie tsy mahay mivavaka e. Ka ampianariko anao ilay izy ka. Fa misy fanahy ratsy mihitsy no hitanao ngambany ngambany hoa. Rehefa tsy hainao ny manazava anazy. Ko za raha tsy mahita ininona nefa ianao irery zany no mahita an'izany. Za koa raha tena gaga be nahita anao teo a. Zay nefa voka anie ny mba voka e. Ka zay le izy zay ka. Manafika anao le izy. Ombana, inona ny ataoko e? Mivavaha hoa. Teneno hoe Jesosy ô. Matahotra aky e. Teneno hoe Jesosy a. Jesosy a. Vonjeo aho e. Vonjeo aho. Mamindrà fo amiko ianao Jesosy. Mamindrà fo amiko ianao Jesosy. Ataovy amin'ny fonao rehetra mihitsy ilay izy an. Ie. Raha vao tsy ataonao amin'ny fonao rehetra ilay izy an dia tsy mety. Raha vao ataonao amin'ny vava fotsiny. Azonao izany? Mila manantona an'Andriamanitra ianao satria izao an, misy asan'ny devoly an tady hanafika anao. Noho ny amin'ny zavatra nataonao ihany nefa izany. Za tena mino an'izany mihitsy. Dia inona ary izany tokony hataoko e? Dia mila manantona an'Andriamanitra ianao dia mibebaka ianao. Tsy mahay an'izany mibebaka izany. Zay izay efa averintsika izay dia ataovy amin'ny fonao rehetra hoe mifona aho Jesosy amin'ny ratsy nataoko rehetra hoe. Eny ary e. Dia aza adinoina ny jiro io fa tena matahotra aho ry Nombana. Za koa matahotra ny ho faty e. Ah, tsy maninona izany rehefa miantso an'i Jesosy Tena ianao e. matahotra ny ho faty aho. Tena mila famonjena mihitsy ianao. Izay zavatra tsampako. Dia tsy hisy hamonjy anao afa-tsy Jesosy irery ihany. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. Radio L'Ambassadeur, 104 megahertz. Dia inona no azoko atao anao ramose? Tonga aty aminao aho Namako a. Hum. Tonga dia ilay tena problème-ko mihitsy no resahako aminao. Misy mampitahotra foana hoa amin'ny alina. Zany? Vao maty fotsiny ny jironay, na amin'ny sivy io, na amin'ny folo io, na amin'ny 11. Hum. Vao maty ny jiro, na dia mbola tsy busy hitory ary izay dia tonga dia misy zavatra mandindona mampatahotra mampitsangam-bolo anahako. Hum. Ary tena tonga dia midobodoboka be eo am-bavafoko ohatry ny ohatry ny ho vaky ny tratrako. Mbola tsy nahatsapa zavatra ohatr'izany aho. Eny ary e, ao fa ho jerentsika aloha momba anao izany. Eny tompoko, mba ataovy re izay azo atao fa tena mahatsiaro mijaly mihitsy aho tao anatin'izao herinandro izao. Mipetraha kely eto amin'ity seza ity aloha ianao e. Misy efa fipetrahana manokana mantsy rehefa manao fizahana fa tsy hoe izay tianao hitoerana akory. Miondrika ianao an, miondrika dia mikipy. Eny tompoko. Hosaronako an'ity lamba ity aloha fa aza taitra a. Misy lambahoany asaroko anao ity. Dia aza mihetsiketsika mihitsy, mifantoka tsara. Na misy zavatra mitranga aza dia mifantoka tsara ianao. Tsisy mampatahotra. An, tsisy mampatahotra izany ka. Mitraka amin'izay ary. Dia mahazahoa toerana aloha ianao nazavako tsara. Izao ny zavatra hitako ato an. Misy olona mitady hamosavy ianao. Izany ve? Dia ohatran'ny hoe lasa misy fanahy ratsy izany mampitahotra anao isaky ny alina. Dia ny tanjon'io olona io an, dia ny tena hamono anao mihitsy. Avelany hijalijaly aloha ianao an, dia rehefa avy eo tena ho vonoiny mihitsy, izay no tanjony. Humm dia inona ny ataontsika amin'izany? Fa aza matahotra ianao ka. Efa vonona daholo ny zavatra rehetra rehetra. Dia izao an. Hitanao ity rano ity? Eny tompoko. Araraka ao amin'ny tanana dia hosorana ny tanana. Dia ny tarehy hatrany amin'ny tongotra hosorana ao isaky ny alina an. Tandremo sao misy adinona indray andro aza. Fa raha vao manadino ianao indray andro ara Dia tsy mety mihitsy ny zavatra ataontsika. Dia manahoana ny fatran'ilay rano? Aa, araraka eo amin'io tananao io fotsiny dia aza avela hihoatra be fotsiny ka dia efa mety. Dia ohatran'ny hoe manosotra menaka izany e? Izay mihitsy, ohatran'ilay manosotra menaka ireny, akasokasoka tsara ohatran'izao anaovako Dia azy izao. impiry? Indray mandeha ihany ka. Isaky ny alohan'ny hatory e? Isaky ny alohan'ny hatory. Satria ianao niteny hoe isaky ny alohan'ny hatory, isaky ny matory ianao dia misy mampitahotra foana. Dia izay indrindra no mahatonga azy ilay hoe isaky ny alohan'ny hatory. Hay, eny ary e. Fa ny manitikitika ny saiko aho eo anatrehan'ilay zavatra noteneninao teo hoe misy mitady hamosavy. Mba azo fantarina ve ilay olona mitady hamosavy ahy io? Azontsika fantarina tsara ka! Fa saingy mbola manao fizahana indray mandeha indray aloha tsika. Sao dia mba ataontsika re tompoko fa mba tiako ho fantatra ilay olona. Azo atao tsara izany. Ao ary miverina etsy amin'ilay seza nipetrahanao teo indray aloha. Dia ohatran'ilay fomba rehetra nataontsika rehetra teo ihany an! Tsisy miova. Miondrika tsara. Zay. Raharaha be ity an! Fa ahoana? Iza ilay olona? Olona akaiky anao mihitsy ilay izy. Tsy iza fa ny vadinao ihany. Aiza koa moa e? Tena marina ve izany? Izany no hitako ato ka! Tsy mandainga mihitsy ity zavatra ity. Nga ianao manao sipa? Tsy afenina moa fa ny tiana lehilahy e! Misy. Ee, zay no mahatonga azy manao an'io. Tsy tia maizina mihitsy io vehivavy io dia zay no mahatonga an'izay ary mety fantany ilay izy. Dia tsy hamely lany ianao? Ka ny tsy azoko fotsiny hoe le vadiko anie mpivavaka e! Ka Dia misy anie hahavita ireny hanao an'izany ve mpivavaka izy? ireny mety velatsihy fotsiny e! Eny ary e! Misy ho eritreretina ny anao fa dia misaotra betsaka. Allô? Maheno? An? Fa naninona? Andriakako ô. Ao fa tamy izay ary e. Marary mafy hono mama, niditra hopitaly. Zany? Ie izao. Fa inona hoe manjo azy? Hay, mirediredika be koa ilay ankizy fa ndao any. Fa iza no niantso anao teo? Fara. Dia hoe tonga dia efa any amin'ny hopitaly izy amin'izao? Efa any. Tsy mahatsiaro tena aza hoe. Andry gaga io. Sa ve ianao hiandry trano aloha? Oh, aza miteniteny foana eo ianao, za za hipetraka irery ato aminao. Dia andao hiaraka ary e. Tsy mety izany. Dia ahoana anefa? Dia ahoana moa izany ny programme amin'izany sa dia miara-mijanona any amin'ny hopitaly isika? Andao aloha fa tsy fantatra izay any fa ny anao koa izany zavatra mbola tsy saro-pantarina rehetra izao no resahana. Manaova blouson dia andao. Dia ahoana mitondra sakafo nga hono? Andao aloha fa ianao koa izany. Any ary e. Dia handeha inona tsika? Zao anie tsisy bus tsony e! Izay hitantsika eny na cyclo ara dia efa mety. Raharaha koa ity zavatra mitranga tampotampoka ity no mbana. Za ra mba gaga ko. Tssy. Dia ahoana re izany raha ohatra ka voatana aty amin'ny hopitaly ity tsika e? Efa eto izany ka atao akory ary? Dia aiza hono misy azy? Eo amin'ny urgence? Ao amin'ny urgence. Fa mamanareo iny nga moa misy tension? Ie, misy iny. Zany ve? Zany tsy mahatsiaro tena izany anie mety tension niakatra tampoka e! Dia tsy haiko intsony fa dia Sady nivadika atahorana. Izany mihitsy izao no mamparary an-doha ahy io. Sanatria ve dia ho lasa sahady izy? Eny e, vavahako tokony ianao olona mivavaka. Dia iza izany no jerena ato sady mety tonga dia efa tadiavina dia hita ao? Andao aloha hiaraka hitady azy ao fa tsy maintsy ao ihany izy koa aiza ary. Io. Tena tsy mahatsiaro tena marina izy izany. Ndrii. Fa naninona ary ty mamy? Nisy nanaitra ve izy sa naninona? Ary aiza fara miandry azy izany toa tsy eto akory? Eny e! Dia tena mahagaga koa le ankizy. Avela rery eo ve le marary? Ohatry ny hafahafa anie izany no ombana a! Hitako ohatry mitepotepy be ny ny eto amin'ny tendany. Ohatran'ny atahorako a! Tsy Vavaha azo ianao fa tena. miteniteny foana moa ianao e! Eny e! Andriamanitra manana ny fandaharany fa. Za matoky an'Andriamanitra fa mbola sitrana io. Amboary ihany nefa ny saina fa tsy fantatrao izay zavatra hitranga eo a! Dia efa ankinina amin'Andriamanitra e! Ohatran'ny mitady hanepitra izany fofona izany fa aleo aloha hivoaka kely haka tsotso-drivotra. Ndana ary e! Ie, atsy an-tokotany atsy, eo akaiky eo fotsiny aho fa tsy mandeha lavitra. Dia ahoana re ity e? Raha ny zava-misy aloha mety tsy afaka miara-mody izay solombana. Dia izy izao tsy maintsy hijanona aty amin'ny hopitaly. Za indray aloha tsy hody irery any an-trano any izany. Efa fantatra ny zava-misy ko. Dia ho aiza aho nefa? Ahoana re izany e? Ndeha hanofy hotely ary angaha? Tena marina raha mba hisy hatory irery any an-trano any izany. Sambasamba amin'ny androm-piainako izany hoe matory ety amin'ny hotely, nefa dia eto an-tanàna eto ihany. Ohatran'ny tsy ratsy aloha e, manao vacances forcées ity. Sady mba tsy dia lafo loatra ilay hotely nefa dia tsara ihany ilay izy e. Humm. Hanao ahoana angaha ity fiainako ity? Raha ny zava-misy aloha dia ohatran'ny mahakivy izany. Tsy hisy fiatoana ve rangaha? Isak'alina izao? Fa dia tabataba koa aloha aty amin'ny hotely aty ka. Tomobile mifamezivezy tsisy farany any ivelany any. Asa raha amin'ny firy maraina vao mba tsisy fifamezivezena ohatr'izany intsony. Ny mpiasa ato an-trano manao ny ataony, ny vahiny tonga, ny lasa mivoaka. Dia tabataba lava tsisy farany izy izany. Ah! Fa tena mahatsiaro reraka ihany aho amin'ity tsy ampy torimaso lava ity. Tsy maintsy hi-decalcifier ihany raha izao no mitohy. Dia ahoana re ny atao e? Vonoina ve ny jiro sa. Hay! Kay kosa misy veilleuse tiako. Zao. Aleo tsy vonoina aloha ny jiro na izany ary fa tsy fantatra izay zavatra hitranga eo. Ary aiza moa izao le rano? Loza marina fa adino any an-trano. Sa ve hiverenana vetivety? Tssy. Nefa ity mifanao atsimo sy avaratra ny toerana. Dia inona ny atao? Enga anie aloha tsy hisy zavatra hitranga e! Sady mba fotsifotsy tsara izany plafond izany. indray ny ambavafoko izany? Aleo aloha ampirehetiko haingana ny jiro ka. Maty aho. Izay indray ilay zavatra. Io nefa fa ohatra mihetsiketsika ny fandriana. Vonjeo e! Vonjeo e! Avelao aho! Avelao! Miala! Miala e! Vonjeo e! Otri. Azafady tompoko. Fa misy inona ramose a? Kalo kely. Saiky maty aho. Saiky maty. Fa misy lolo nga ty hotelinareo ty? Aza miteniteny foana ianao ramose fa tsisy an'izany ato a. Tena misy zavatra manakenda, misy zavatra mampatahotra. Hafahafa izany an! Tsy mety mahazo aina mihitsy aho. Sao dia mba misy rano kely aloha Eny aminao petraha azafady? aloha dia ty sotroy kely ty. Ohatry ny tena mivaloarika be ny fijeriko anao fa misy inona mihitsy e? Tena misy mampitahotra aho. Ka hono hoa, sao dia mba misy namana afaka hiaraka hatory amiko ato aminareo? Ohatry. Fa ianao ve adala e? Ka tsy mety amiko le matory irery. Angaha moa tsisy baiboly eo andoha fandriananao eo ramose? Tsy hitako izany. Dry. Ianao kay tsy mijery ko. Eo ambonin'ilay table de nuit eo misy baiboly. Dia atao inona? Rehefa misy zavatra mitranga dia iny no ampiasaina tondrotondro ohatran'izao. Izany nge no fanaon'olona e! Hay. Nefa ny saika hieritreritra aho hoe sao dia mba ataoko eto an-dalantsara eto dia eto mantsy bataiko eto ny fandrinako e! Mety ve izany? Mampiomehy anah ianao ramose tena marina. Ka sao dia mba eto aho no voaaro kokoa. Tsy afeniko anao izany fa za mihitsy no misy manao an'izany foana isak'alina fa tsy hoe ny hotelinareo akory fa mba fanontaniana adaladala fotsiny ny ahy. Misy mampitahotra foana ahy isak'alina. Andriamanitra ô! Dia na efa aty ary aho dia mbola tongavany foana. Dia izay no mahatonga mieritreritra hoe sao dia mba ataoko eto an-dalantsara eto ny fandriana. Mety ve? Fona re alao mba ho eto aho ny hatory e. Tena tsy azo atao aloha ilay izy fa aleo ilay fandriana hijanona any ngamba no mety a! Dia omeko seza ianao dia mipetraka eto fotsiny ianao. Izao ange efa akaiky haraina ihany ny andro e! Efa amin'ny iray izao. Dia mety afaka mody ianao rehefa mazavazava ratsy ny andro. Izay e! Eny ary e. Vonjeo Pasitera fa mila ho lasa adala ny vadiko a. Fa misy inona Madame Nombana? Milaza fa misy zavatra hitany foana amin'ny alina mampatahotra azy. Dia mitabataba izy, tena mikorotana. Ny manodidina ara tena gaga mihitsy hoe misy inona ary ao. Zany an! Miantso vonjeo izy. Amin'io izy mitomany mihitsy a! Zany an! Tena vonjeo aho Pasteur fa tena tsy hitako izay atao. Efa mivavaka ihany aho. Mandroaka ny asa maizina zany. Fa le izy tamin'ny voalohany a, ohatran'ny hoe teo malemilemy tsy dia naninona loatra. Fa niantombo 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 dia amin'izao izy tantarako anao a, ohatran'ny mitady ho lasa adala. Zany? Tena marina e! Tsy hitako izay atao Pasteur a. Zany madame Nombana no tena hoe asan'ny devoly zany e. Tena izy mihitsiny. Ee. Fa mahagaga anay hoe ianao efa nivavaka ihany an! Efa nampiasa ny anaran'i Jesosy ianao. Mivavaka be mihitsy aho. Dia nefa mbola tsy tsy misy fiovana. Tsisy fiovana mihitsy. Tena hafa indray izany. Raha ny tena marina mantsy an! Jesosy mantsy no fahazavana. Dikan'izay rehefa eo ny mazava dia voaroaka tsy maintsy miala ny maizina. Ka zany indrindra anie no mampagaga anah Pasteur e! Ka zay manko no tiako hiteny aminao hoe mbola misy zavatra misakana anao zany. Ka mety aminao ve Pasteur aloha raha mankany aminay mihitsy aho? Eny e! Azoko atao izay mantsy. Fa raha mbola misy zavatra manakatsaka anao an, na dia hoe hivavaka tahaka ny inona ary tsika dia mbola tsy mety ilay izy. Eny e, afaka miresaka aminazy anie tsika e! Dia ny tiako hatongavana ihany koa hoe ilay izy ve izany re alina foana ny fisehoany fa tsy amin'ny atoandro? Isaky ny alina, ary mahagaga a! Eo amin'ny amin'ny iray maraina eo foana. Tena mahagaga mihitsiny. Eny e! Mety aminareo ary ve rahariva aho no mankany? Tsy maninona mihitsy ka! Hay. Dia misaotra indrindra Pasteur. Maty ny vadiko Pasteur a! Fa! Marina ve izany? Maty izy hoa! Zany an! Vao tonga eo mihitsy ny razana. Vao tamin'ny maraina ange tsika niresaka anazy dia fa fa maty oviana? Vao maty teo e! Nijanona irery tato an-trano tato izy dia dia miverina nisy dia nalehako kely dia miverina hatrany aho nitsipatsipaka be izy. Nentina teny amin'ny hopitaly dia nitenenin'ilay dokotera hoe tratry ny arrêt de coeur hoe. Tena tsy nampoiziko indray izany. Ny hatongavako aty nge izao dia hanao an'ilay programme-ntsika hoe rahariva mankaty Ka za hivavaka koa ho anie an'azy. tsy nampoiziko izao zavatra miseho izao Pasteur. Izao mihitsy fefy no efa anjarako. Ah, aza manao an'izany hono madama fa izay ny lahatr'Andriamanitra. Eh, Efa mafy tonga ny amiko anjarany izao. dia. Ny tena mampalahelo ahy dia ity, tsy fantako na izy na efa nandray an'i Jesosy na mbola tsy nandray. Amin'izao fahafatesany izao. Tsy tsy anjarantsika no mitsara an'izany fa ny olona tsirairay ny olona tsirairay samy manana ny samy manana ny fiainany daholo. Fa madama aza aza mitomany intsony aloha fa manjary marary fo indray ianao e. Za aloha efa mba nampivavahako foana ihany izy fa za tsy mahalala an'izay tao am-pony. Mangina madama a. Ka mampalahelo ange raha very izy e. An'Andriamanitra ny ny miandraikitra an'izany fa ny anjarantsika fotsiny madama dia tena hoe ankina amin'Andriamanitra ny fiainana fa zao nge fahafatesana zany tsy tsy mihera zany e ary zay mihitsy no ampaherezako antsika mpino hoe mila miambina foana antsika Ka na zay pasteur zay ne mampalahelo anahy e. Tena olona lavitra an'Andriamanitra izy. Tena olona mpanota izy, nanao zavatra ratsy teto amin'ity tany ity. Malahelo aho Pasteur raha very any amin'ny helo izy a! Madama a! Tsisy azo Marina atao e! intsony madama a! Anatra ho an'ny manaraka izany. Fa ny anjarantsika araka ilay teneniko anao teo dia mila miambina foana e! Mila mivavaka foana. Tena tampoka be ny nahafatesany teo. Tsy tsy afaka nampibebaka azy intsony a! Ny tao aloha no tsy fantatro fa ilay farany teo izy tsy afaka mibebaka intsony. Madama a! Efa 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 niala nenina ianao a! Efa nampivavaka ho an'azy ianao a! Efa vita ny anjaranao e! Fa anjarany indray dia Andriamanitra no mandahatra an'izany. Mahereza ry madama, mahereza fa. Misaotra Pasteur a! Ny fianakaviako rehetra rehetra zao dia gaga daholo. Mbola miresaka be izy hatramin'ny maraina, tsy manin tsy maninona. Maty tampoka mihitsy izy e! Madama, aleo mba hiditra kely ao amin'ilay razana aloha. Mandroso Pasteur. Eny ary. Mafy sao marina. Tsy nampoiziko marina. Renareo teo. Azo boboka. Nolalaovin'i Aina, Sahondra, Eva, Simonety, Mbola ary Solofo. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. With no proof anyone could hear. In our hearts, a hopeful song we bear.